ilay tempony masina tao Jerosalema dia nataon'ny olona toeram-pivarotana fa tsy nivavahany tamin'Andriamanitra. Voisoratra hoe nitsanoko atao hoe trano fivavahana ianareo kosa manao azy zoiny mpangaratra. Io lasana keny amin'ny ody sakano e, sakano e. Atsony mpiambo, atsony mpiambo. Dia ny tombantrano fanoeran'ny mpitondra fanjakana sy ny mpitondra fivavahana sasany satria nasandratry ny olo mpanjaka Jesosy.